Tavoahangy e! Tavoahangy e! Tavoahangy e! Misy tavoahangy ao! Oi! Fa maninona no nasiany lany iny? Tsy ameko tsony io. Tsy ameko an'lah tsony ty. Hey, hey, ataon'ny lisany inona io? An? Oay, ah, ah, tsy maninona ka. Ah. Lasa aloha, lasa aloha, lasa aloha. Afafako. Fa iza ianao? Fa inona no mahatonga anao hitoka-monina aty alavitra aty ohatr'izao? Tsy tiako sy ny fiarahamonina eto Antananarivo. Fa naninona anao ny fiarahamonina? Ny olona ao anatin'io fiarahamonina rehetrarehetra io an, tsoriko amse fa manana vady dia manana zanaka daholo. Fa nga. Za aloha Rija ny anarako e! Dia tsy mipetraka eto Antananarivo aho fa any Toliara no mipetraka. Miasa amina hotely lehibe anankiray any ahako. Ka eto aho ohatry ny misy hevitra ato anatiko ato ka asa aloha raha mety aminao? Humm. Any Toliara za manana trano azoko ametrahana anao. Raha mazoto ianao any dia misy fototr'asa anankiray mahavelona tsara koa any azoko omena anao. Asa aloha raha mety aminao izay hevitra izay. Ah, raha izany an, tsy mampaninona mihitsy satria te hiala amin'ity renivohitra Antananarivo sy ny raha mafy indrindra eo amin'ny fiainako ity aho. Ka raha ohatra sitrak'ise dia tsy maninona. Humm. Ka nahasoa anah moa ny zavatra nataonao teo ilay niaro anah teo iny e. Raha tsisy anao ange za lasa zala tany ty vola be ty e! Ty an vola kanetana daholo. Efa tara zany zao satria androany an tokony nandeha nody. Tsy nahazo entana aloha zana teo ka zao andeha haka entana aloha za e! Azonao, dia rahampitso vao maraina anao alaiko eto raha mety aminao. Tsy maninona ka. Hay. Misaotra betsaka an'i se fa tena ho avy. Mazotoa fa efa efa ho tonga ange tsika e. Hein? Hum. Ok loha pipi kely ka. Angakan'aina anao fa mainka andeha tsika e. Azafady rangaha, azafady rangaha. Nareo rangahy ty mba mijereva lalana. Dira aloha atina tobile rangaha azafady. Lalana malalaka be io rangahy ty ko. Ay, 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 ay. Tena mbola mamerina fialantsiny indrindra ry izy mianaka. Tsy naninona ve nareo teo? Tsy maninona ka. Ah, sao dia misy marary any ko tsy maninona ahoana? Ah, Sao dia hoentina any amin'ny hopitaly? ah, Hitako. ah, tsy makany ke, tsy makany. Fa inona koa no navarianareo teo e? Tsy izany fa avy avy any Antananarivo aho izany teo e. Mitady an'izany hôtely Le Refuge izany koa aho dia izay no nahavariana anah teo angambany. Tsy Le Refuge izany za ary miasa ao amin'izany ko. Maninona raha miaraka makany ary tsika dia. Ah, sao dia ho any amin'ny hopitaly aloha tsika e? Hum, tsy makany hopitaly. Sa ho any amin'ny Le Refuge ary e? Any Refuge. Ah, ka ny Le Refuge! Le Refuge izany ah, mandroso dia etsy ianao mivily dia ao aloha ao izy. Hay! Manao ahoana Fanjy? Manao ahoana Dina Rija? maresaka. Aiza foana ianao izao vao tonga? Ah, ohatra aiza azafady? Mandrosoa mipetrapetraha izy roalahy. Mipetrapetraha aloha. Mipetrapetraha. Fa angaha tsy tsy angamba manao? Ao izy ka. Taiza foana ho'a ianao izao vao tonga? Ah, izy aloha no dadatoako e, Ranaivo an. Dia izy no Monsieur Rado. Ah, hipetrapetraka maharitraritra ihany izy. Dia izy indray ry izy roalahy no Mademoiselle Fanja, mpandray vahiny eto amin'ny hotely. Faly mahafantatra tompoko. Dia hanatitra ny dadatoako vetivety aho. Mbola handeha indray ianao nefa izao vao tonga. Any an-tranoko fotsiny vetivety e. Fa raha manontany mamanao dia nino izy hoe vetivety fotsiny hono i Rija hoe zay a. Loza ary ianao Monsieur Raja. Misaotra tompoko. Misy karapanondro ve azafady? Ty. Mbola tsy tonga foana? Manahoana tompoko ô? Manahoana tompoko ô? Efa teo izy fa nisy nalehany vetivety hono. Hay! Ary izy ny vahintsika? Ndana eto any an'efitra ary izy e! Mbola meno ny taratasiny vetivety Aleo anie za ataoko e! retsy a! Mandroso ary ianao Monsieur Rajo. Mandrosoa dia mipetrapetraha. Ato ny tranontsika ato e. Tato aho no nipetraka tamin'ny talohan'ny nisako tamin'ilay hotely ao. Fa zao any aho no mipetraka. De za moa miasa ary amin'ilay hotely anandahintsika teo iny aho de tsy tsy mody aty ahako. F'ianao afaka makany za koa mamangivangy anao eo. Ao a! Ka a! Reo ny fanaka, io ny fatana, io ny sotrobe. Azonao ampiasaina daholo reo ataovy tonony anao reo. Anao mihitsy reo e! E, e, hum. Ary dada Naivo moa mahay manjono? Amle fitakely? Aha. E le haiko maiko za mahay manjono anle fitakely. Hum, fa tsy reny fa le harato. Le harato? Ah, za to mahay. Manjono amin'ny harato aho ka. Ny lakako sy ny haratoko zany mbola ao dia omeko ampiasaina ao. Fa misy namako hampianatra anao aloha dia ndao tsika hijery anazy ary aloha e. Ndao ary e. Zay. Ah. Ndao ary Le aloha. harato? Le olona ka Hay. dia namako aloha. Ah, ah. Lasa aiza tsara hoe Rija? Nanatitra an'i dadatoany izy e. Dia ahoana? N'inona e? Ka ny dia anontany ka. Humm, mbola tsy niteny izy fa maika be hono. Tokony nanao tatitra anie Ho aloha izy. avy eo re izy f'inona ary ny atahoran'i Neny? Humm. Sao laniny any ve ny vola be an'i Neny? Fa raha tsy noho izany ary ny eritreritro. Hoe nisy nanendaka ve ny vola? Mitondra entana ve izy? Humm, ao daholo ny entany. Hay. Raha izay dia mandry indray ny eritreritro ka. Salama, salama daholo. Ah, tsisy ambara. Izy dadatoako vao tonga. Aiza moa lakako izay aiza? Io ika, lakanao ny Lakanao. Io ika. Io lakanao io. Ty? Eh. Io soa ny eo. Tsara izy zany. Ny loko. Ah, tena natao soa mihitsy. Tena natao soa ny dinoko. Haratonao Zay izy. Harato no ampiasanay harato iny. Fa laha ohatsy ka ilanao harato iny zany, ameanay anao avao. Aka ho ampiasain'ity tonton ity ilay Kay. izy. Izy afaka manampy anazy manarato, mampianatra azy manarato. Ah, tsy misy atahoranao zay. Malalaka iaby. Iaby iaby toy avao. Mahay mampianatra. Zany zahay afaka mampianatra azy satria zahay hiaraka eto avao moa fa tsy. Vita amin'ny tsaha ela ahaizana. Hay, dia apetrako aminareo izy izany. Hay! Dia ataonao inona io fikarohana io? Raha voaporofo ara-tstifika marina fa mahasitrana ilay izy dia alefa any an-dafy. Dia amboarana fanafody, tsaboina ny rehetra. Hanamboatra fanafody izany ianao? Tsy mpanamboatra fanafody aho fa mpikaroka. Sady izany ange mampatonga anah hitety an'i Madagasikara e! Tsara safidy ianao Monsieur Rado. Za vao saika hanontany anao hoe manana guide ve tsika Afaka manoro anah zany toerana zany de tsy maninona fa za ko mandoa ny karamany. Ny guide ve tsy hisy? Fa vola be ny laninao raha ireny tena efa matihanina ireny no alaina. De ahoana ozy izy ianao? Fanja nianatra an'io. Misy ohatr'izany indray ve? Misaotra betsaka. Inona ny isaorana? Fa zao? Mahaiza mifankatia. Samy tanora nareo. Mino aho fa afaka miaraka tsara nareo. Haiko tsara miaraka amin'ny tanora ohatran'i Fanjo ireny. Sady efa maro anie ireo tanora nifanerasera tamiko e. Ao fa resahako izy. Misaotra betsaka. Ha! Rija! Sady efa taraiky vao avy any Antananarivo no mbola tara koa vao miditra ato am-piasana? Tany Antananarivo madama nisy olana. Inona ny olana tany? Nisy namono ahy. Dia very tany izany ny volako? Aa ka le le volanao tsy very fa za ko no naratra. Soa ihany. Fa naninona hoe Rija a? Nisy namono tany hono izy. Dia ahoana? Soa fa tsy very ny volako. Antraina aiza mba toetranao? Dia mbola ny vola ihany ny ambony hono hain-dRija? Za tsy niteny an'izany fa ndrikony koa aza mamorona eo e! Ary ianao lasa haingana vonjena sa nao? Neny koa izany dia efa masiaka amin'i Rija ery. Tsy ireny mihitsy ny bahana eto retsy a! Bahana ahoana? Aa. Ay! Iza ianao? Namanao aho. An? Matahotra anao aho. Aza matahotra ka. Zao an? Aza mankaty aminah fa matahotra an! Zany an! Ndana ary. Hay ve ka olona ambony be mihitsy ity izy? Iza? I Rado. Rehefa manan-katao ry Neny ray aman-dreny dia ambony daholo ny olona. Eo koa ny fikirizany. Humm. Fa hono hoa. Humm. Ndry ve afaka manao guide an'i Rado? Ho aiza? Any an'ala, hanao fikarohana any izy. Raha hanao guide aho mazoto aho sady io nge nianarako e. Fa raha zavatra hafa azafady? Zavatra hafa ahoana? Sao dia tetika hamitana ity an'i Rado fotsiny neny neny. Tsy manao an-dry an'izany aho e. Rehefa anjaranareo koa moa ve tsy ho tanteraka? Omeny karama konkoa ndry amin'izany. Raha resaka anjara no resahan'i Neny efa manana aho. Fa raha karamainy aho fa tsy tsy vidim-pitiavana dia anao aho. Fa angaha matory? Humm. Nga elah marary? Tsy marary aho ka. Koa tsy miresaka? Mafy loatra ny kapoka nahazo ahy ary mbola mahazo ahy ary mety hahazo ahy mandrakizay mihitsy angambany. Fa inona anefa izany e? F'enao ve mody fanina sa mody jamba sa mody marenina e? Tsy fantatro fa lazao. Hum, henoy tsara ary aho. Inona ny azo ilazana an'ireny teny marary nataon'ny reninao anà ireny? Dia inona ny lohatenin'ny film lolovinareo sy Rado Mahalolana isan'andro eto? An? Dia raha ho any amin'ny tribunal tsika hanova ny anarako dia atao hoe iza ny ray? Za zany sady tsy manan-dray no tsy manan-dreny no tsy manana anarana. Aza miteny an'izany intsony hoa ianao. Efa niteny taminao nge za fa hiara-dalana tsika e. Dia ho bedibedesin'ny mamanao foana aho. Fa iza no vadianao sa za e? Dia ahoana ireny charme, tsikitsiky, sangisangy ireny? Chérie a client nge ireto e. Tsy maintsy atao izay hahatamana azy hangalana ny volany. Eny ary. Manaiky aloha hatreto ary. Fa zao e. Notenenin'i Neny aho hoe alefa hanao guide an'i Rado hono aho. Ha? Hanao guide an'i Rado? Maninona? Raha manao guide anie sady manao pratique ny zavatra nianarako e. Oka kosa e. Hum, sao dia mba ianao no guideny sy pratiquer-ny ihany. Mba matokisa hoa ianao anah fa tsy mivadika aminao zany aho. Mety? Mety io. Rijo, fa maninona ianao? Aa. Inona ny problème anao? Tsisy ka. Manana olana ianao fa lazao ahy. Inona ary no olako eo aminao e? Manana ianao. Malahelo aho. Mampalahelo an'ireo ray aman-dreniko aho. Izay indray ianao, aza miteny an'izany intsony hoa, tsisy hahasarika eo am-pelatananao izany. Hay! Tena marina e! Dia ho bedibedesin'ny mamanao foana bedibedy mihitsy androany. Ndao ary an! Ka tsisy lehilahy ratsy izany koa ry Neny a! Fa misy mitombo hatsarana? Ahoana koa izany? Tahaka an-dRatony ka! Sady tavy ny volony. Mampiomehy ahy koa Neny. Sady tavy ny volony ahoana izany? Manam-pahaizana re tsy ny be vola. Ary tsy vitan'izany fa beau gosse lery. Hay ve izay izany e! Raha izaho aloha no ohatran-dry a! Ataoko izay hifankatiavana amin'iny e! Tonga ndry dia tafita a! Marina e! Andray? Ndray ahoana? Ndry mbola tsy manambady. Izy mbola tsy manambady. Ka maninona? Sady mifanentana tsara anie nareo e! Humm! Aleo ihany amin'izao ry Neny a! Fa maninona? Fa manana olon-tiako aho. Iza? Avy aiza? Zanak'iza? Inona ny diplaomany? Za koa mila diplaoma ny fitiavana e! Ie! Raha olona ohatry-ndry izao. Fa za maninona kay? Dia tsy tsapandry ve zany? Mbola tsy tsapandry mihitsy? Zanaky ny tompona restaurant lehibe eto an-tanàna anie ndry e! Ka izy ara ry neny sady tsy manana diplaoma no tsisy ray aman-dreny intsony. Tsisy ray aman-dreny? Tsisy diplaoma? Zany dia tian-dry? Ka tiako izy ko. Fa adala mihitsy ity zanako ity marina mafy. Olona ohatrin'izany vadiana? Iza izany? Iza hoa izany? Rija. I Rija? Hum. Rija serveur tsika? Hum. Fa adala ve ndry ity e? Ah! Ka zay nefa neny efa ela be no niaraka e. Efa ela be ahoana? Efa ela be zay nifankatiako. Hum. Raha mbola velona teo angamba ny rain-dry an! Dia asa izay nanaovany an-dry. Tena tsy mieritreritra mihitsy ndry an! Ka diso ary aho ve raha mitia anazy e? Tena diso! Ody dadanay vao a! Eh! Hay, mandroso leroa! Mipetrapetraka! Inona avao? Tsy dia misy ambara firy fa. Eh! Totra maraindainako no. Tsy izany fa. Eny lazao! Lazao leroa! Inona ny voa inona no. Fa manahoana ny fiarahamonina ety aloha manahoana e? Se! Raha ny fiarahamoninareo aloha dia mahafinaritra be mihitsy. Iny le boky nana asianareo mampianatra anana raha iny zao. Tena mahay mampianatra be lery. Hay ny fanaovana azy tonga dia ohatran'izao ohatran'izao tonga dia hay fa mahay ary ako. Hay, tsara kosa izany ko. Fa zao leroa, problemako an. Ny tena olana dia zao, misy korotanrotana, trano voalavo. Voalavo kely e? Olona kely, olona kely, ngedangeda kely kokoa noho ity. Ah, lava volo be any zany e. Hay. Dia zay saika anontaniako an'ingahy hoe hono hoa. Sao dia ilay zay ilay nankany anaty ranomasina dia narahan-dolo. Dia zao aiza misy mpimasy aty. Sao mba misy mpimasy afahana mandeha mandeha makany fa ah! Olona kely. Mpimasy aloha misy anaky telo ngeza labe eto an-tanàna. Zany an! Aha. Dia ahoana ndao mba ho any? Ka aleo le boakely ampianatra anareo iny miaraka aminareo any e. Hay! Za zao mbola andeha hiasa fa. Eh! Aia! Ah, maikamaika kely ah. Malaindaina ange le izy zany androany e. Ah, tsy dia misy ninininona fa. Ie. Mandalondalo ihany aho e. Ie. Eny ary dadanay fa. Ie. Misy zavatra tian'i Lily lazaina angaha ko. Tsy tenenin'ny ray koa ve? Mahafinaritra na na ny rivotra na ny toerana. Tena mahafinaritra ohatranao. Mahita tenena koa ty ianao. Za ve dia tsara mihoatra ny tovovavin'ny hariva. Betsaka any fa. Tsy tsara noho ianao. Efa voasoratra daholo ve ilay ravinkazo nanontaniantsika teo? Ie, le raha iny izao manitra be, manitra ohatranao, kanto ianao a! Tsy efa be izay Nita? Betsaka, fa le raha izay sisa. Inona? Ianao. Hum! Ndao amin'izay hody ka! Ary mbola tsy tonga foana ry Fanja a! Ka tafaray ny tia sy ny manina ko! Zay aloha dia marina e! Tena olona ambony be nge Rado iny e! Fa inona no asany? Baizina mpikaroka iny. Eny e, zay no fantatro fa ny hoe inona le karohany? Mikaroka zava-maniry atao fanafody izy. Ary ny azy ny vokatry ny fikarohana alefa any an-dafy. Hay! Raha mety ary ny ataony dia ho entiny ihany koa fanjako. Fa mety ahoana? Raha mifanaraka ry zareo? Raha mitovy ny fomba fijery ny fiainana ve? Ie. Dia mety hivady izany ry zareo? Raha ny eritreritr'i Rado? Dia. Dia ahoana hozy izy Fanja? Fanja aloha mbola tsy tena nanaiky e! Fa efa fantatro fa tiany Rado. Tah! Naninona? Fanina. Fanina? Hum, fanina. Mipetraha aloha etsy. Ranaivo! Ranaivo! Ndao hanaraka ahy. Tonga soa aty aminay ianao. An? Fa, fa iza ianao e? Ary aiza ianao? Tsia aho fa hiresaka aminao e. An? Ay ianao? An? Fa aiza zany e? Aza matahotra a! Hiresaka aminao ny namanao. Ataonao inona aty ahy e? Zao an! Avereno re ahy e! Viraka a! Ampanaoviko anao ka henoy tsara. Mandehana a! Asoavy ny vahoaka sy ny manodidina Aa! anao. Aa! Tsy vitako izany e! Esory ny tsy Tsy vitako rariny re izany ao e! ny Fona re gadran'ny tompoko olona. ô! Fona re! Sitrano izay marary. Indro fa omeko anao ny hery. Aa! Inona no nataoko anao? Humm, ok izao fa za ve ato an-trano dia ho fahananao. Raha izay lalana vitantsika izay nge ry Fanja rariny raha hanolotra zavatra ho anao aho e! Mandraisa ary e! Blue Lagoon ray. Ninahy efa fantatrao. Raha izay zavatra natao izay nge ry Fanja no mipoaka lasintsika e! Maninona? Lasintsika hoa! Sady mandeha any andafy tsika sy ianao. Mazotoa homana e! Nanao ahoana anty? Tena mandreraka be. Angaha lavitra be? Sady lavitra be hono neny ilay izy no tsy mety amiko a! Fa maninona raha mba neny indray mandeha any dia za miandry an-dry Resto e? Aa, tsy mety izany. Fa maninona? Jangany anadakely. Humm neneny koa zavatra tsotra kely zany. Ndry tanora kely io ny afaka miaraka aminy. Izy kosa ve dia hiaraka amin'ny pôfy? Gida ny alehany ry neny fa tsy hiara-tsy hiaraka. Tsy nahatsy zany azy e. Ndry manja kely. Izy ary, izy koa beau gosse. Zay indray neny. Bonne nuit ka. Fa, fa ataonao inona aty indray aho e? Inona no tadiavanao anà? Tsy ny izay nolazaiko anao ve ianao nanao ny asa izay nampanaoviko anao? An? Inona ny herinao e? Dia inona ny asanao? Efa ao anatinao ny hery, ka ny asaiko ataonao atao. Omeko famantarana ianao anio, fa azo trondro be dia be. Dia ho fantatrao, f'efa ao aminao ny hery. Azoavy ny vahoakako. Aay! Ohatry ny fianaro tao lahy kily ah. Ty? Ary alina. Tsy avy za fa fia io maro. Alatsao raha toa atao 70. 70? Ty raiky, ty nenao. Ty ty haiko raiky. Ya, io, iza koa. Iza koa ila. Kely ao nao ro ry e. Aia. Atao ray alina koa. Enarivo. Enarivo? Raikitra io. Hariva vola koa. Complet jala tsika soa tsena hariva jala na complet fa la raty tsena le tovonana tsena jala na maray. Hoe tianao zany Fa tena tia tokoa ve Sa manaiky fotsiny anie Izy tsy hanambara rovina Zay tena Ah! tiany any Ah! Dadanaivo. Manahoana? Manahoana? Inona maresaka? a? Tsisy n'inona ka. Dry. Fa trano koa nga ty? Salle de conférence ty. Ah. Mivory eto ny lehibe hariva dia tsy maintsy karakaraina kely aloha ty. Ary inona koa ty? Aiza? Reto. Hay ireo le jiro rehefa misy manao fety ato a. Ah. Hitarafana ny estrade ato ireo. Hay misy estrade koa? Ty izany no trano fivoriana isangeza eto an-tanàna e. Ah. Kinina hono zato atondy maraindraina. Ah, tena zao leroa. Nahazo trondro be dia be a. Hay. Trondro be dia be. Fa le sasany a efa omeko an'le vehivavy eo an-tanàna. Dia rariva nalaina ny vola. Fa ny sasany a mbola misy dimy so. Ah! Aiza ny varotako an'io ty za hoe ndeha ho any an'ery za hoa sao dia mba. Zay rariva betsabetsaka ny olona ny olona tonga hivory ato. Dia manao sakafo betsabetsaka zay ka. Aloha anontania ny madama dia hitantsika eo izay lazainy fa za sûr fa vidiany izany. Mividy izy? Aiss! Hein! Mahafinaritra be ka! Inona no ataonao azafady? Calmar sauce de limonade kely. Fa tena nahafinaritra kosa iny androany iny fa. Ah, mitrandraka zavatra be dia be tsika. Azonao ve ny zavatra niteneniko taminao tany am-boalohany? Ah! Ah! Azafady ianao a! Aza mbola kitihana aloha. Azafady ianao a! Rija, fa ho aiza? Fa maninona ianao? Mandrosoa aty an-trano e! Petraho e! Mahita any am-piasana. Ao e jereko. Ary saika andeha ho aiza? Ho atsy amin'ilay zareo mpimasy atsy. Ay, ndraso aloha, miaraka Ao fa hiaraka ho any tsika. Zany hitondra anao mpimasy. An? Ay! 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 Manaikitra be? Dadanaivo e! Mandrasa kely aloha. Marary ange ty Dadanaivo e! Ay! Ah! Ah! Fa tonga aty aminao aty aho e. Fa mitady ahy angaha ianao? Mitady anao mihitsy aho fa misy zavatra kely manahirana ahy izay e. Inona no manahirana anao? Ah, rano aho fa fa may ny tananako dia te hanasirana azy aho. Efa miteny anao aho fa efa ao aminao ny hery. Sitrano izy! Ary toy izany ny asanao manomboka izao fa tsy mpanaratsy trondro intsony. Esory izay manembatsembana fiaraha-monina. Ahay! Fa, fa naninona ianao teo e? Inona ity ataonao dadanaivo a? Ao sasana. Oray. Toa sitrana. F'inona nataonao teo dadanaivo a? Ah ah. Toa sitrana? Toa tsisy nininona intsony? Tsisy trace akory? Tsisy. Fa zao an, aza miteny na amin'iza na amin'iza ianao hoe za no nanasitrana anao. Zany an? Fa ahoana aloha zao e? Tsy tsy takatry ny saina zao ry Rija. Zay? Tena misaotra betsaka Dadanaivo a! Misaotra betsaka, misaotra betsaka. Misaotra betsaka anao ah! Ah! Oay, tsy aleo ve tsika handeha amin'izay? Humm, mbola miandry an'i Rija fa tsy fantatra hoe nanahoana izay ny tanany. Hay, raha izany ara dia aleo fa misy zavatra karakaraiko kely e! Tsy maninona an! Nanahoana ny tananao? Hay efa tsy tsy maninona intsony. Sitrana sahady ve? Ie. Fa nataonao inona io? Ah tsy za no nanasitrana azy fa nisy olona nikarakara. Dokotera? Ah izy aloha tsy dokotera manam-pahaizana ohatran-dRado e. Fa mpanao ody may izany? Humm tsy fantatro mazava. Fa ny azoko antoka dia izy izany olona ohatran'ny hoe mana ohatran'ny hoe mena men'Andriamanitra fahefana manokana izany izy hanasitrana olona. Hay. Ô Rija, za moa aza iadivana intsony fa za ange miasa fa tsy mandehandeha fotsiny e! Eny ary e! Hay, ahoana? Nanao ahoana ilay tanan'i se? Ahoana ilay Aleo tanan'i. aloha za hamonjy asa e! Tena tsy azoko mihitsy koa iny bandy mpiasanareo iny e! F'inona mihitsy ny ilan'i lery amiko e? Tsy haiko. Ary nanao ahoana hono ilay tanan'i may? Tsy manin tsy maninona, tsisy trace akory ary ilay izy. Hay! Mahagaga izany. Tany amin'ny mpanao ody may angambany. Ndao amin'izay tsika andeha ary e! Tena mahagaga mihitsy ry Fantsy indray mitoraka iny a! Humm, tena mahay zavatra mihitsy ilay olona izany ka! F'aiza hono no misy an'izany e? Humm, tsy haiko fa Rija no mahita an'izany. Tena mety ilaiko amin'ilay fikarohana ataoko iny iny zavatra iny ry Fanja. Koa maninona raha mankany tsika? Ka ilay izy ara tsy hitako. Koa maninona raha anontaniana an-dRija? Raha hilaza izy. Tss! Ianao ve patron dia tsy hilaza aminao izy? Patron-ny? Ie. Eny e, ao fa anontaniako izy e. Ô dadanay va? Eh! Hay! Hay le Rija! Ka ahoana? Sendra nandalo tany an-tsena dia nahita an'ireto. Ie! Akanjo kely ireto dia mba novominiko anao e! Zany an! Hum! Ô ry le Rija! Manao izay mety koa nge elah zany e! Ah! Nanao nanentanana tsy nanentana intsony e? Ay, yes, tsisy nininona. Zany e? Sady en forme tsara. Zany io. Hum. Ah. Ao. Ary tonga dia honina. Tonga dia honina ko. Ary iny ity anankiray? Pataloha ka. Ay, dia tsy hanao kilaoty tsony? Ah, tsy manao kilaoty tsony ko. Ô leroa, dia tena mahafinaritra leroa ka. Marina ka. Ha, ty koa atonona ve? Hum. Tsy manao kilaoty tsony zany? Aha. Azo pataloha sy ny malabariko. Zao kosa ko hehe. Ahoana? Tonga dia ao. Hitako. Ye, za isaky ny mandalo maimaika foana fa za miasa. Zany eh? Sendra mba paozy kely aho dia nakaty aloha fa Ah, dia. Misaotra betsaka leroa. Mirary soa indrindra indray Ha, aloha. manan-janaka ka. Ao, Eh, ao tsara, ao ka. iny ary aloha e. Ye, ye. Zay fa mazotoa dadanay fa. Ye ka. Ah. Eh, eh. Eh. Raha toy, lafa avy any hananik'io le, niavy loso tsanjiny, niavy loso trano sy io aby ten-dalana eo, niavy loso ondaniny. Ohatrino ty sarany? 503. Ao, ety re hombone ty antony nasiany. Masena re oly. Masena oly re fa engao te nisiana azy le oly ao ndaty izao. Le oly ao lahilahy izao. Le tsy ho afakafaka azy lehilahy io. Le te lavitsany le any avao ty andenà, any avao ty homba'e. Nareo roa lahy, nareo miaramila, mandehana fa maniraka anareo roa aho, ary henoinareo ny teniko. Izao dia izao, lasa nareo amin'io lehilahy io, teneninareo izy tsy hanao an'io asa io. Eh, teneno ny olona an-tranonao ao. Fa maninona? Lasa aby ny client ay. Lasa Anao, aby ah? ny client ay. Anao mavandivany anao ah. Io maty ay io. Nisy olo zay lehilahy zay tiako biby. Ka ndaty zay tsy izaho raika avao miaraka aminy fa maro zahay. Farany amizay namonjeko ombiasa. Dra maro ty ombiasa nandreto ny lakolilahy. Fe mbo tsy niova zany ndaty io. Maro avao zahay sipany. Fa zaho no nanjary nanjary mpamosavy. Nandeha haly. Namosavy ianao? Lasa mpamosavy. Dia inona no tianao atao aminao? Zaho sandra tsy tiany mba tsy hampandeha haly ahy zany andehanako aminao atoy io. Ka ohatrino ty dralaninao vazy? Hiasanao azy. Tsisy, tsisy vola ka. Misaotra longo. Nampanantsoin'ny zalahy reo ahako. Dia nilazany hoe misy zavatra tsy mety hono ny ataonao ato. Fa inona hono no tena fa maninona ireo dia inona no tena olana? Hitanao, reo mpimasy telo lahy reo a, no nitaiza an'ity tanàna ity hatramin'izay. Dia maninona? Fa hatramin'ny nateto anao a, sady tsisy olona nakany intsony, tsy nampidi-bola intsony izy. Nefa ianao araka ny sision-dresaka, ianao hono tsy maka vola amin'ireo olona ireo akory. Ka izao i Rija, teny aminao ahako. Za zany tsy matahotra an'ireo mpimasy ireo e! Na nandrahona anao ary izy. Hein? Na efa izany lazainy hoe hovonoina ho faty izany ary an! Tsy olako izany. Hein? Dia teneniko anao, za no mampanao an'ny zavatra ataoko eto an! Fa misy an! Hery mampanao anah an'ilay izy. Dia rehefa manao soa ve dia izany enjehina? Tsy matahotra azy aho ka. Hay! Efa matoky ny tenanao moa ianao Dadanaivo. Tsy hitako izay hanina amin'izany fa tandrema tsara ianao. Mbola tsy tonga foana ry Fanja? Hum, toa mbola tsy tonga ry zareo. Dia tena tamana mihitsy a! Samy tanora koa moko. Sariaka koa ne i i Ra e! Zay koa ngamba nitiavan'i Fanja azy. Raha olon-kafa aloha niaraka taminy, nataoko nalahalo ny anarako mihitsiny. Fa i Rado dia tsy maninona aho. Mety mbola manao la vie koa ngamba ry zareo any. Ss! Izay hahatongavana eo tsy maninona e, na amin'ny 12 alina aza. Teneno izy Rija raha tonga eo a! Eny tompoko Fa ilaiko. Eny tompoko. Azafady aloha a! Azafady. Azafady indrindra. Fa Miala maninona tsiny koa ity ianao? Aa, tsy maninona ka. Fa ianao ity ve lasa adala e? F'enao alim-pody izay mafalifaly ny reninao io ny atao hoe hendry e? Antra izany ve mba fijerinao? Fomba fijeriko sa fomba fijery mamanao? Aiza izy? Ao izy. Sady efa sasa-miandry ery izy mba hitantaranao ny zavatra nataonareo sy Rajo izay nahafinaritra be mihitsy androany. Aza manao izay mahatezitra ahy ianao Rija a! Aza endrikendrehana amin'ny zavatra tsy nataoko aho. Fa endrikendrika izany ny filazan'ny mamanao ny zava-marina ataonao rehetra? Mahita ahy iny anio. Marary anazy daholo ny vatany za mihitsy zao no tena nangalako anao aty. Humm. Fa ahoana tsara hoe? Nandeha nitsangatsangana hoa zay dia nahita voninkazo izy dia naka an'iny dia latsaka tao anaty rano. Humm. Fa nga nareo mipetraka aty? Aa manao vacances fotsiny zay ka. Zay le izy dia ahoana koa? Dia efa nentiko tany amin'ny dokotera izy fa tena tsisy fanafany mihitsiny. Zao no teneniko anao a, fadifady tany sy ny zavatra andraran'ny olona tompon-tanàna zany rehefa mandeha ohatran'izao dia tandrovina mihitsy ireny hajaina ny zavatr'olona satria mety tany fady sao zany, zay nety nahatonga anazy. Sady efa telo volana izy izao no tao am-pandriana, tsy hitako mihitsy izay hatao anazy. Hum, dao any fa tsy maninona e. Mandroso ianao tompoko. Ny rano anefa mangetaheta. Sitrana ny Marina raha tsy sitrana otrina ny vola omena anao? Ah, tsisy vola ka. Misaotra betsaka tompoko. Sitrana ihany ve ndry? Hop là là! Dada, zaho eto ary. Aiza ary? Hop là là, hop là là, hop là là, oh! Tsara e! Ary aiza marina izy teo? An? Aiza ny lalana teo? An? Valisoa! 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 Ah! Zanako! Zanako! Ah! Ah! Io satriny io! Ay, zanako! Tongava ange aty azafady e! Mba vonjeo ny zanako fa latsaka ao anaty rano! Mba vonjeo haingana re tompoko! Eny tompoko, eny tompoko. Misaotra betsaka ô. Valisoa. Zanako. Ah. Ahoana? Fa inona no manahirana anao? Misy manahirana kely ihany ny hatongavako aty aminao. Manahirana ahy dia izao. Ao an! Vitako daholo ny asanao rehetra rehetra. Nataoko sy azoko natao teo amin'ny fiaraha-monina. Fa ny zanako. Ianao mahay ny zava-miafina rehetra. Ianao mahafantatra ny zava-miafina rehetra. Ianao an, manome fahagagana nataoko. Sao dia mba hitanao re misy ny zanako e. Ny zanakao? Izy no tady mampifamatotra antsika. Tsy azoko. Aty aminay ny zanakao. Ary izy no fitaovana iray nitsoko anao hiaraka amiko. Ameo ahy re ny zanako e! Tena Andriamanitra ianao, mameo ahy re izy e! Omeko anao izy, fa mbola tsy vita ny iraka nampanaoviko anao. Inona ny iraka mbola tsy vitako e? Ataoko dia omeo ahy re ny zanako e! Manadio sy manala ny ratsy rehetra eo amin'ny fiaraha-monina. Ary tandremo an! Sao misy manota fady ity toerana ity fa tsy ho hita mandrakizay izay sy ny zanakao. Ah! Ay! Dia omenao ahy izany ny zanako raha vitako izay? Omeko anao izy ary manantena anao fanatitra latsa-drà eto an-tendrombohitra. Mba tsy dia be olona kosa androany ry Rija an! Nisinisy ihany reny kle! Oay, fa hono an! Hum. Aiza ho aiza kay misy an'ilay mpanao ody may iny? Le nanasitrana ny tanako iny ve? Hum. Fa ataonao inona? Hum, mba manadihady fotsiny. Hitondranao an'i Rado? Hum, angambany. Ah, dia za zany tsy hanoro. Ianao koa izany dia efa saro-piaro? Fa atao in-dRado nefa e! Humm, momba ny fikarohana ataony. Dokotera ange izy e! Ko raha tsy nanontany aho hoe inona izy ko. Ianao koa izany mba lazao moa e! Any aminay. Any amin'ny tranoko. Humm, andrasako eto ianao fa ndana amin'izay fa efa itsy ilay izy e! Io trano fahatelo io ve? Ie io. Tsy maninona fa ndeha vetivety ary aho e. Aza ela be an. Eny ary. Azafady e. Ahoana tompoko? Aiza ho aiza kay misy an'le tranon'le mpanasitrana? Hay, misaotra betsaka ary. Ahoana tompoko? Ahoana? Saika ho aty aminao aho fa naheno fa manam-pahaizana ianao. Ah tsy manam-pahaizana aho ka. Fa manasitrana? Eh manasitrana. Hay, izany mantsy fa mpikaroka momba ny fanafody cancer aho e. Hum. Dia aty aminao no eritreretiko hakana azy. Cancer? Cancer. Ty ve? Ty ve mahasitrana ve ty? Aa. Ohatrinona ny vola omeko anao amin'ity? Tsisy vola. Tsisy vola ve? Humm. Hay, misaotra betsaka ary e! Fa raha mahomby ny fikarohana ataoko amin'ireto aho dia miverina aty aminao aho. Vata ary hono raha manao manamby na misaora menaka, indrindra fa fahasoavana ohatr'izao. Misaotra betsaka tompoko. Aia olo zao? Ao an-trano ao. Trako io androany. Ha, aia. Amiako any ko meso. Ha! Akory no marina be toy. Eh. Inona ny azoko atao anao ramose? Aa ka, fa mipetrapetraha aloha se. Azafady indrindra ramose fa za mbola miasa a. Eny e, tsy hitazona an'i se ela ange aho e. Inona ary ny abobo tantarain-dramose anah e? Tsy abobo ry se fa fisaorana. Ny amin'inona? Fisaorana tamin'ny namelan'i se an'i Fanja hiara-hiasa tamiko. Zava-dehibe amiko anie izany e. Tsy, tsy, tsy hitako hoe inona ny idirana amin'izany ange e! Tsy, tsy, tsisy idirako mihitsy ange izany e! Efa mazava amiko ny zavatra rehetra ry Rija a! Sady efa notantarain'i Fanja tamiko daholo ange e! Fa nga moa, nga moa nareo tsy efa miaraka e? Tsisy ary tsy hisy izany. Raha azoko tsara izany ny tianao ambara dia diso ny eritreritro momba anareo. Fa maninona? Ah, andeha hono izy dia mba amboarina kely hono ny naotiny. Mba antsoy kely ary Neny e! Misaotra betsaka anao. Izay no mahavita soamantsara. Tandremo tsara a. Avy aminareo eto aho, nareo miaramilako telo reto. Miaramilako moa nareo, fa miaramilako roalahy reto fa nampanaoviko aly io any tsy vita. Ka mamonjy anareo telo mandray andraikitsy nareo amin'ny vavako mivola henany zao tsy maintsy mandeha any amin'olo. Ary apoponareo varatsy olo, izao dia izao. Ary tsy maintsy maty. Tsy mipoly eto nareo lahy tsy maty io fa lahy io tsy maty nareo mipoly eto tonga de tapaky lohanareo henany zao henany zao. Ha! Aiza ry zany dona loatra izany e Rabe? Lavitra be le naleha. Hum. Ka ny afo tadilahy zao dia zao dia tsy maintsy ho vonoina eo Antsahavaratra ilay mpitsabo etsy. Fa maninona? Azony daholo ny olona, tsisy haka fanafody intsony tsika etsy. Hum, fa tonga dia efa miasa tsika. Miasa. Masina ozy, masina ozy, antsoina ny herinareo ozy, ny lazanareo, fa hikarakarana izay mahasoa ozy, fa dia latsahana ny varatra, io ozy io izay manafitra ny olona izay mitsidika ato aminareo, mankalaza ny manome hasina anareo. Io, io e! Apoy! Nareo mijery sa tsy mijery ohatran'ny tsy maninona maninona tsy atao tsara maninona tsy nomena ataonao rehefa tsy anao tsy mino tsy tsy manaraka toromarika ataoko tsara io io amizay Dia izay izany ilay izy e! Izay ny antony nampifanatrehako anareo roalahy. Dia tena tsy nisy niniana mihitsy ve izany taminareo? Tena zay voalazan'i Fanja zay Rija no tena marina. Sady Fanja koa nge efa niraisiko ohatran'ny anabavy e. Fa dia misaotra an'se aho Rado nanaja ny fifankatiavanay roa kely ah. Isaorako an'se zany. Mba olona nianatra koa nge zay Rija e. Eny e. Fa mirary soa an'se amin'ilay dia an'se rahampitso maraina e. Dia soava adia. Ary mba mamangivangia e. Tena ho avy mihitsy ka. Dia sady eto aminareo no alefako ny taratasy na izay zavatra alefako amin'ny manaraka an. Hein, izay mihitsy ka. Euh, se moa izany izao tonga Tana tonga dia départ? Mbola manao pause kely. Dia rehefa raikitra ilay projet anao dia aza adino izay sy Rija an. Zay mihitsy ka. Sady mba andefaso an'le invitation anareo amle mariazy e. Ne a se ndray ve no adino e. Zay fa dia soava aty Eny dia ary rangaha. tafandriamandry rangaha. Eny ary e. Nareo telo lahy reo, lasa nareo henanizao henanizao fa mivazavaza olo ary miseho mahay mare. Lasa nareo anabovohitra ao, amin'ny trano kalanoro ao. Tafeonareo izy nandesinareo hena kisoa miaraka amin'ny rano kisoa roa. Aileonareo amin'ny rano fiandroany ao. Henanizao henanizao, lasa nareo tsy maintsy ataonareo ary mipoly eto nareo baka nanao azy. Zay zany ry daty ka tsy maintsy iarahantsika. Za tsy mahavita ahoana satria io olona io an mahery noho itsika io olona io matoa io tsy maty tsika ohatr'izay an mahery noho itsika io ka tsy mahavita tsony aho ka ty ny ty vatanareo ty fa tsy tsy manao tsony an za tsy hanao tsony ko mahery noho itsika io olona io ko. Tsika e! Alao mihitsy ko ataontsika rangaha fa le ty ohatran'ny tsy sahaza. Tena tsy nampoiziko ohatr'izao mihitsy ny fiainantsika. Raha ireny adin-tsaiko tamin'ny rado taty ireny. Saro-piaro be nga ianao tamin'izany? Ka na kosa ara ve tsy ho arovako e? Tss! Zao moa ny nevaranko. Tsisy niniana akory taminay sy rado. Na i neny aza efa resy lahatra na nanaiky hoe zay tiako hono i rado. Zany e? Ranaivo! Tonga ny fotoana ilanay anao. Misy mitady hanota fady ny tendrombohitra. Vonjeo re! Vonjeo! Vonjeo Ranaivo! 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 Vonjeo re! Vonjeo re! Dadanaivo a! Fo fo fo. Ah, tamin'ny manaraka aty kle zalahy. Dia ahoana izany? Ho azy aloha. Ho azy aloha. Dada, mbola io ihany? Ay, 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 ay. Ndao aloha anaovako azy, ndao anaovako azy, anaovako azy. Ah, ah, ty aloha avy teo, ty, avy teo aloha. Iakagnana, iakagnana. Masina, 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 zatoana toy ny herinareo, ozy ny fana- ny fahamasinanareo. Fa ho vitaina ty tantara ty, ozy ho vitaina mihitsy, ozy ho vitaina mihitsy, ozy. Masina ianao, ozy. Vonona mihitsy, ozy. Ary ty atody ity ozy dia mba ho lasa rano, ho rano be mangeniheny ozy. Io ao ihany. Tsy ho hitanay izahay sy ny zanakao e! Ranaivo! Omeo hery farany ary ahy! Ary mbola aty ihany ity rangahy ity an! Dadanaivo a! Dadanaivo a! Dadanaivo a! Miakara eto dia eto mipetraka aloha e! Fa nisy inona? Ha? Hay! Rija ianao! Hay! Aa! Aza maka aty ianao! Mandany ianao miverina! Adin'ny fanahy samy fanahy ny aty! Dadanaivo a sao dia sao dia mba tsy mety e! Aa! Ndany ianao miverina! Ndany ianao miverina! Izy ialahy no mitady hanota fatin'ny rano. Elah! Tady elah! Hitan'ny lahy tsara. Zanako! Ahoana ny zanako navelako ho very amin'ny lahy? Elah! An! Azoko ireto! Fa nga inona izy fa tsy tia e! Tsy retina izy! Otry! Aza avela hilatsaka iny! Tadidio ny tananao. Fa iza ianao? Ah, namako ireo fa ratsy loha. Za nanavo-tena. Ianao nitoraka tsiamberanga teo? Tena tsy azo intsony ilay izy e! Diso hevitra, efa nanao izay ho afaka. Ha! Fa taiza no nahitany Rija an'iny? Za le tery aminao tery. Dia nodina tary a. Misaotra an'Andriamanitra. Hay! Avotra ihany ny zanako. Ah! Ah, tonga eto aho e. Vita ny asa nampanaovinao ahy. Ary tanterako an-tsakany sy an-davany ny iraka natao. Resy ny fahavalo, ary mino aho fa tsy voatan'ny fady ny toerana misy anareo. Fa izao, nifanaiky isika fa homenao ahy ny zanako. Ka hiala aminao anie ny hery raha omeko anao zanakao e! Tsy maninona ka! Tsy maninona mihitsy raha miala amiko ara ny hery, fa ny zanako no ilaiko. Manendre ary ianao olona iray hisolo toerana anao hitoeran'ny hery. Hanampy ny fiaraha-monina. Raha izany, maninona raha ilay zazalahy nanampy ahy tamin'ny fiarovana anareo? Eny ary e! Fa mandehana ianao any amin'ilay toerana nianjeran'ny zanakao fa miandry anao any izy. Fahasoavana be no hiditra amintsika androany. Fa ianao ry lehilahy, ianao no ho mpitsabo eto an-tanàna ary hitazona ny kalanoro manomboka izao. Ndao tsika handeha. Ary ity atao ahoana? Tsy azo ariana ety iny, tanànan'ny zareo kalanoro daholo ity. Fa aleo hoe tsika dia ariana any ambadika any. Ah, Dadanay, manao ahoana ianao? Inona ny vaovao? Saika ho any aminareo mihitsy aho io izao ry Dadanaivo. Misy misy an'ity taratasy ity tonga avy any an-dafy. Ary resaka vola izy ity. Zany a? Tena avy any amin'ny rado marina. Za koa nge andeha ho any amin'ny hotely mihitsy aho io e. Fa tsindrin-javatra ilay zavatra ao amiko. Ity mihitsy hoe makanisa any amin'ny Rija ianao zao fa misy zavatra ao any. Kay ity kay. Humm de tokony alaina iny fa tsy azo atao tara ny maka an'iny fa manjary miverina. Ko maninona raha tsika se tonga de maka azy io zany? Ay, eny e, za koa tsy de maika ange. Ndao ary e. Ndao ary. Nareo zany mitady ana zany? Eh, ia moa ry Jay? Za. Ah, nanafatsy moa dadanaivo hoe tongava any amin'ny stationnement ianao fa mandiny anareo izy fa hiakatra Antananarivo izy ny ampitso. Hay, eny ary e. Aha. Misaotra betsaka. Ahoana dadanaivo nitady anah hono nareo? Ah, hiakatra any Antananarivo aho zao dia zao. Fa misy inona? Hitako ilay zavatra notadiaviko. Tsy azoko inona fa inona tadiavinao inona? Hitako ny zanako Rija. Maninona? Nahitanao ahako aho mifotetaka sy lasa mivarilavo takan'iny ny tsy fahitako ny zanako. Zanakao ahoana e? An, tantara lava be zay Rija fa zao an, ya, rehefa miakatra any ianao dia tongava ao amin'ilay trano misy ahy an, sady efa mendrady vola be dia be aho reto an, dia tantaraiko anao. Soava dia ary e! Eny ary e. Dia mandra-pihaona indrindra. Ie. Eny ary. Fa ho aiza anefa tsika ity e? Ho any Ampandratra hijery ny akanjonao dia hanontany ny any aminareo ko. Fa nga misy olona any aminay fa fantatrao fa ny ray aman-dreniko nge hoa tsy eo tsony e? Dadatoanao ka! Fa nga izy aty efa lasa nody izy Antananarivo sady tsy dadatoako izany ary inko. Fa inona? Olona mba hitako tany fotsiny dia nentiko. Ahoana? Iny re ny olona namonjy anah tamin'izaho le nisy namono ah. Hay ianareo reto ah!